Miarabanareo rehetra Richard James ty androany ako anao jeritotika ireo success stories niainantsika sy hitantsika nandritry ny 2021 ka hovitiniko amina tematika samihafa ireo hevi-bavety mba ahafahanareo zany mandray lesona ahafahanareo mampiatra izany amin'ny fomba aingana eo amin'ny fandraranareo na ho anareo zay anivon'ny orinasa zay miasa ho an'ny orinasa ka jereo hatramin'ny farany ty vidéo ty asesitsika ary ireo tematika samihafa zay mamitina ireo lazain'ny olona sy nambaran'ny olona nandray anjara tato amin'ny success stories. Azo raisina atao anatin'ireny success stories reny dia resaka persévérance na faharetana maharipery nizaniza mpandrarà nizaniza zay olona intervenir anaty mpandrarà izy fa miasa anivona orinasa dia miodidina amin'izay faharetana sy fahazakana maharipery zay ny zavatra nentin' zareo matetika mivoitra amin'ny zavatra nambarana tsy afaka ialana mihitsy io. Aza manantena mihitsy zany ianao miditra anatin'ny fandrarana ka mieritreritra hoe tsy ilaina ny maharipery tena diso fanantenana ianao ny zavatra ataoko hoe entina miatrika an'izay nefa ahafahanao miatrika an'izay de manière positive de raisiko le filazan'ny madame Famentsoa amin'ny Star zay tena milaza mihitsy ataoko hoe mampianatra antsika izy anova ny mindset tsika toy izy reste ny challenge ozy izy ahafahanao mitombo ny ady sy ny olana atrehanao ka rehefa manao an'izay ianao izy dia tsy hoe ho sarotra aminao marina fa mafy le ady fa ahafahanao zany mijery an'le sedrana zavatra olana atrehanao amin'ny fomba optimiste. Zay ngambany tena ataoko hoe ndraisiko lesona afaka zaraina aminareo ka mivonona zany raha hiditra fandrarana ianao na ao anaty fandrarana fa ny persévérance ny fahaizana maharipery dia tsy maintsy ilaina raha tsy afaka ialana mihitsy fa ny toe-tsaina enta miatrika an'izay dia hoe dingana io ahafahako mitombo ahafahako mialehibe sy ho an'ny orinasanao. Ao anatin'izay resaka fahaizana miaripery zay dia misy koa tenin'ny monsieur Epafra sy mihaja hoe raha mbola eto an-tany ianao dia zavatra tsy afaka ialanao io. I madame Noro amin'ny Jovena koa dia niresaka an'izay zavatra zay atao hoe option tsy misy fa tsy maintsy miatrika an'io ataoko hoe ady atrehanao io ianao ary tsy afaka miabandonina mihitsy raha te handeha lavitra zany. Zay ny mahakasika an'le teboka voalohany tematika voalohany manodidina atao hoe persévérance. Ny teboka faharoa dia mahakasika ny resaka confiance. Rehefa miresaka confiance eto dia sady confiance en soi sy ny confiance amin'le projet anao na miady io na azay na njaka amin'ny assistance zany na monsieur Fall Ramakavela dia samy resaka ny confiance en soi sy ny confiance en projet anao. Ianao aloha no point de départ ianao aloha no iangan'ny confiance tsy afaka velively ianao recruter olona ka toky anao ny olona hiaraka hiasa aminao raha tsy ianao aloha voalohany indrindra resy lahatra amin'le tenanao sy ny projet anao. Zay zany zavatra faharoa hitanay miverina matetika tao anatin'ny success stories resaka confiance en soi sy ny confiance amin'ny projet anao. Ny teboka fahatelo zay singaniko manokana dia ny enti-manana entina mihetsika. Injaka ao amin'ny assistance dia niresaka n'ilay atao hoe love money zany hoe vola tsy ianao manana anazy fa mety namana mety fianakaviana hoe entinao zany satria ianao tsy mbola tsy manana proof hoe ny zavatra
entinao any amintsena na concept anao mahomby dia miainga amina vola zay fanampiana entin'ny namana zay le love money. Io zany a approche anankiray a zay tsy voatery anao mandeha amina banque fa olona zay efa matoky anao no atononao ka ampiasao io zavatra io entinao mahomby amin'ny fandraranao entinao mihetsika amin'ny fomba aingana. Mahakasika an'izay love money zay ihany tsy maintsy mahatoky ny tenanao ianao ary mahatoky ny projet anao zay ny olona vao atoky anao ka ame anao vola ho ampiasaina ao anatin'le hoe love money. Fandray zany le teboka faharoa lazaiko teo aloha sy le teboka fahatelo. Eto ndretsika dia resaka ny teboka fahaefatra manodidina ny vision sy ny fomba anatanteranao an'le vinanao sy ny nofinofinao. Zay olona nandray anjara atao anatin'ny ty sy ny anko manokana ohatrany dia thème i mahery i famentsoa i masy ihany koa sy azay dia nyresaka ny hoe manana vision fa mila zarainao nefa io vision io. Eo nefa mila mitandrina rehefa mizara vision fa tsy ny olona rehetrarehetra no izaranao vision anao. Epafra dia nanaty tratra mihitsy ny amin'ny fahaizana misafidy ny olona zarana vision. Tsy ny olona rehetra no zaranao vision fa sao dia anapotika ny vision anao le olona zarainao ka mila fahendrena tsara ianao amin'ny safidianana olona izarana an'le vision anao. Rehefa voazaranao ary lefa le vision eo no ilainao isan'andro may makasitraka isan'andro ireo olona zay miara-miasa aminao ny ekipanao. Eo ianao mila mikoatre anazy eo ianao koa mila miformer anazy. Zany hoe tsy ampy fotsiny zany ny manana vision dia tsy ampy fotsiny mizara vision fa mila mahay makasitraka, mila mahay mikoatre dia eny mila miformer ihany koa ny olona. Ao anatin'izay ianao ilaina no mahafantatra ny ressources ilainao. Raha toa zany tsy ampy le ressources dia mitadiava hevitra amin'ny alalana formation na fomba hafa entinao mameno an'izay fahabanganana izay. Ao no mety hoe love money voalazako teo aloha ao no mety amin'ny alalana formation satria mizavatra compétence tsy ananan'ny olona ao anatin'ny ekipanao na ianao ka mila miofana ianao ahafahanao mitombo mampandroso ny orinasanao. Teboka fadimy na tematika fadimy dia ny fahaizana makafy ny parcours entrepreneurial anao na ny voyage entrepreneurial anao. Mampiasa voambolana toy izao ohatrany zoa dia rache ny orange hoe amusez-vous dans votre travail. I monsieur Epafra dia miteny hoe votre force aussi c'est la joie de Dieu. Ao anatin'ny fifaliana no mahatonga anao manana hery ahafahanao miatrika ny ady ao anatin'ny fandrarana. Tsy tonga fotsiny izy fa mifandray akaika amin'ny antsonao. Karaha mifanojo le antsonao ny appelanao sy le asa ataonao dia manana force ianao ahafahanao miatrika amin'ny fandrarana mihoatra noho ny hafa. Zay no ahafahanao misamuser. Tematika fahaenina dia resaka management pure no resahako. Ahatonga anao aomby dia ataovy mivandravandra mety eo anavao ny professionnalisme anao sy ny talentanao. Manova planification miasa travailler manova évaluation ny dingana zay efa vita dia manatsara hatrany. Zay zao lesona afaka sotomintsika amin'ny fizarany madame Yanka Antaramakavelo sy madame Famentsoa Amstar. Fanampiny zavatra niresahan'izy ireo koa dia eto dia miresaka manokana natao hoe ponctualité. I Epafra dia tena nanazava lanja amin'ny ponctualité rehefa miara-miasa aman'olona. Samy gasy tsika miresaka eto dia resahako io resaka ponctualité io fa matetika eo adinontsika malagasy. Dia andeha lavitra tsika nefa eo amin'ny asa ataontsika isan'andro tsy ponctuel tsika.
dia mivery ny fatokisan'ny olona ka fanampin'le fandraisako teo amin'le hoe asehoy ny professionnalisme anao sy ny talentanao sy ny planification manaova planification sy ny asa sy ny manao évaluation sy ny amélioration dia rehefa manao zavatra dia ponctuel amin'ny zavatra ataonao. Tematika fahafito zay amavain'ny olona nefa tena atao hoe fototry ny fisandratana dia ny fanetretena fandraisana feedback. Be dia be ny olona manakatona ny sofiny manakatona ny sainy rehefa mahazo feedback zay tsy mahafinaritra avy amina client. Eo indrindra no hitakiana amintsika ny hoe mila fanetretena ny mihaino feedback fa ino no ahafahantsika mandroso. Eo nefa mila fahendrena tsara satria misy karazana feedback manapotika sy misy koa nefa ny feedback mety manasoa. Tsy ny feedback rehetra ny tsara fa mila safidinao tsara, mila midiscerner tsara ianao hoe iza ny feedback ilaina zay mampitombo anao sy mampandroso ny orinasanao. Tematika fahavalo zay hitako mivohitra dia ny hoe mila ianao maîtriser anao techniquement lay sehatra idiranao. Aza manantena mihitsy ianao isongadina raha tsy maîtriser ny sehatra idiranao. Mila précis tsara ary mila alalininao tsara io zavatra io. Mety ianao anerinany manitatra dia manampy zavatra hafa fa raha mbola vao manomboka ianao dia mila asehoanao hoe maîtriser anao io ka hatrany aza misasatra mihitsy mianatra se former mba ahatonga anao zany mahomby hatrany. Ianara hatrany ny mivarotra ny hevitrao sy manohana ny hevitrao na amin'ny client anao zany na amin'ireo partie prenante samihafa zay mifanerasera aminao. Aza misasatra mihitsy mianatra raha te ho lasa leader ianao napitarika. Tsy afaka misaraka mihitsy zany ny fianarana isan'andro amin'ny alalan'ny client zay manome feedback anao amina boky na fianarana sy ny hoe ho lasa leader ianao. Tsy ho possible mihitsy zany manofinofy raha tsy manana finiavana nianatra isan'andro. Eto dia manome karazana astuce anankiray zay resahany Jean-Marc zay hitako hoe raha tsy mahatakatra anazy ny olona dia mieritreritra hoe inona koa zany andamy fotoana ve zahako hanao an'izany. Manaova raha azo atao raha te hay zavatra maro ianao masahia mandray andraikitra ananivon'ireny fikambanana reny. Masahia mandray andraikitra eny amina karazana asa samihafa zay mety hoe maka endrikana olana ao ampiasana dia ianao masahia ao fa ataoko ao fa izahako no aka initiative hitondra vahaolana amin'ity fa fanaovanao zay zavatra zay dia ahatonga anao ho lasa polyvalent mahay zavatra mihoatra noho ny hafa. Izay nefa tsy hitany maro zay zavatra zay fa rehefa ny olona no atrehana problème dia mitsoaka an'ilay problème na mitsoaka an'ilay olana kanefa le fahaizanao maka an'izay ataoko hoe opportunité mirésoudre problème an'olona zay na orinasa mety tsy mbola orinasa anao na mety fikambanana fa fanaovana izay zavatra zay dia mamola volanao olona tia mamaha problème dia nefa koa mampitombo ny capacité anao ilainao zay amin'ny fotoana anankiray amin'ny fotoana zay hidiranao atao fandrarana. Ny tematika fahasivy indray dia ny fahaizana s'entourer moa zany amina olona zay mahay no hainao. Zay mihitsy ilay izy fahaizana s'entourer amina olona zay mahay no hainao. Aizary no ahitanao amin'ny fomba haingana ireo olona zay mety ilainao. Dia eto i mahery manome sosokevitra kolokoloa izy izy ndrenydrezoanao mety any amin'ny chorale, mety mpanao basket aminao miaraka manao sport aminao, mety any amin'ireny hoe
association na fikamban'ny olona originaire an'izao na originaire an'izao fatro zao fikolokoloana an'ireny réseau reny na mety club reny ahafahanao amin'ny fotoana anankiray mahita le olona na perle rare zay manana le compétence zay ilainao ahafahanao mampiroborobo ny orinasanao ka mandeha lavitra zay zany thématique fa sivy. Amin'ity thématique fahafolo ty dia resaka visibilité. Ahoana no ahitana visibilité? Visibilité dia azo voalohany indrindra aloha amin'ny alalana kalitao ny asa zay ataonao. Rehefa afa-po ny client dia moramora kokoa ny isin'le bouche à oreille. Ka alohan'ny anaovana marketing be dia jereo aloha hoe ny kalitao ny asanao ve aloha mahafa-po ka reo olona zay efa nanaovanao an'le asa afaka manao promotion na manao bouche à oreille ny zavatra ataonao. Zay aloha no dingana voalohany base fondamentale raha te hanana visibilité ianao. Manaraka aorianan'izay mampiasa reo namana, mampiasa reo havana zay akaika zay mahalala anao ho karazana clientèle voalohany zay ahafahanao mitester ny hevitrao amin'ny produit anao. Moramora kokoa mantsy mahazo feedback raha misy zavatra tsy lavorary amin'ny produit anao ka ahafahanao manitsy malaky ka ahafahanao mitombo amin'ny fotoana andraranao amin'ny voalohany. Ankoatr'izay dia manova koa prospection, manova porte à porte. Ny antony anaovana an'izay dia ahafahanao zany mivaria ny sourcine ny karazana clientèle anao. Manova vidéo, manova raha manana eto manana reny page Facebook reny ary manova boutique en ligne raha ohatra mahakasika ny service-nao fa manova an'ireny réseaux sociaux reny ahafahanao mampalala, mampitombo ny visibilité ny activité anao. Jerevo hoe aiza no ahitana an'ireo client-nao anaty annuaire ve, anatina club ve, anatina magazine ve, misy activité itovitovizan'ireo ve. Jerevo hoe aiza misy anazy fa ahafahanao zany manao ciblage hoe ahoana no ahatonga anao ho visible amin'ireny olona tianao hivarotana ny service-nao reny. Thématique numéro 11 dia mahakasika na resaka hoe régularité no resako. Rehefa régulier anao amin'ny zavatra ataonao na miasa ataonao amin'ny kalitao ataonao dia toy ny hoe na dia kely ary izy iny dia toy nyreny mitambatra izy ireny dia mitombo dia avy eo misy impact amina activité anao ary mahatonga anao mifantatry ny olona. Ka kolokolo na dia kely ary le régularité. Rehefa manao an'ity asa ity zany dia tazomiko takity ohatrany ny kalitao ny asa. Tsy atao zay ahatonga an'iny miratsy satria hoe mibetsaka be ny client dia lasa miratsy le kalitao ny service-nao. Fa mila tazomina zany ny professionnalisme anao iny sy ny qualité ny asa ataonao. Resaka régularité zany no resako etona. Thématique faharoa folo na 12 dia indramiko le lazainy pastorerie dia hoe ataovy partenaire Andriamanitra. Zavatra hitako dia tena tsy ampy fotsiny hoe manana réseau anao, tsy ampy fotsiny hoe professionnel ianao, tsy ampy fotsiny le hoe manao prospection ianao zay ny adidinao fa tena randraraha ianao tena mila tanan'Andriamanitra manampy anao. Ka za zany tena manetsika anareo hoe rehefa manao fandrarana ampino ianao dia atoloran'Andriamanitra ny asanao fahitana ny fanampiana sy ny tolotsaina manokana ahafahanao zany misongadina sy mahita lalana amin'ny asany taonao fa vizaka fotsiny ianao raha ohatra ny mieritsainao no anaovanao zavatra. Dia zay tompoko
no amin'tianao an'ireo success stories maro samihafa zay hitanay sy nijerenay manantena fa anampy anao reo amin'ny zavatra ataonao ato ato. Veloma tompoko.